Bonjour, je m'appelle, en vrai, j'ai pas vraiment de m'appelle parce que mon m'appelle change en fonction de mon humeur. Ça s'appelle le nem fluide. Satria, oui, on existe. Les gars, dans 2 jours, on sera en 2023. Allô? Allô, l'ouverture d'esprit, les gars, l'ouverture d'esprit. On n'est plus à l'âge de pierre où tout le monde a leur m'appelle. Il y a des gens qui n'ont pas de m'appelle. C'est pas tous les jours vous venez comme ça. Salut, comment tu t'appelles? Il n'y a pas de m'appelle. Il y a des gens qui n'ont pas de m'appelle. Ok. De androany zany ampianatra anareo a, androany manana m'appelle quoi, m'appelle ko androany satria araka ny teneko anareo de miovaova zany m'appelle quoi. De androany m'appelle quoi, Bruce Smith. Aujourd'hui, je m'appelle Bruce Smith. Demain, peut-être ça va changer. Araka ny teneniko anareo teo de manana personnalité be dia be ato anatiko ato a, de arakarak'izay, arakaraky ny humeur ko no iantsonana, fa androany de ny humeur de Bruce Smith no asehako anareo. De Bruce Smith de tsy iza fa olona ray ao anatiko ao a, mahay resaka haiady, manana ceinture maro a ao anatin'izany, ary za tonga de manao a grand écart sans échauffement, sans échauffement. C'est pas tout le monde ny afaka manao an'izany. De androany ampianatra anareo a resaka fiarovan-tena amy resaka tsy fandriampahalemana misy eto amin'ny firenena. Non, il faut pas attendre, il faut pas hoe miandry foana ny fitondram-panjakana, fa nous, entre nous, ok, mila mianatra tsika, mila mianatra tsika hoe il faut pas, voilà quoi, voilà. Je sais pas si tsy haiko raha azonareo le izy a, fa nazahoako an'reto ceinture blanche, rouge et noir reto. Raha te azo an'reto nareo a, de azavaiko anareo nazahoako an'ity ceinture ty, de resaka fahaizako miala mpanendaka. Si tu veux miala mpanendaka, si tu veux savoir comment miala mpanendaka, de mila makeny Mahamasina matetika anareo manenjika lohan'entana, de tsy misy volany aminareo a, miboridana nareo a, tsisy ninona afaka alaina any aminareo a. Voilà, trop beaucoup d'exercice et après mahazo ceinture blanche. Rehefa mahay miala mpanendaka de mahazo ceinture blanche. Ceinture rouge ko indray a, de miala le mpanao sito-maherana taxi brousse. Ny secret-ako, tsy mandeha taxi brousse a, je préfère marcher à pied, double pied. Donc tsisy zéro zany ny chance ahafahanao hoe manatrika an'izany hoe fanendahana telefona na taxi brousse zany. Faut pas prendre le taxi brousse, les gars. Troisième ceinture ako de resaka vaky trano. Raha te hiala amy vaky trano sy ny tsy fandriampahalemana amy resaka vaky trano nareo a, de amidio ny tranonareo. Moi, j'ai vendu ma maison maintenant a, matory any ambany tunnel, je crains rien, y a moins de souci, y a pas de hoe ho vaky ny tranoko androany sa tsy ho vaky ny tranoko androany.